Mbola eo ambony telefaonina foana ve ndry hatramin'izao? Andre kay tena henjana koa kay, tena azo an'le dianaka. Tena hoe rodana. Le volo mba natao hoe vy ihany fa dia ny eo ihany ny eo. Manova PDP foana, manova PDP foana. Miandry j'aime. Tena raha ohatran'izao kely miteraka, tena aleo tsisy a. Marina mafy e. Nasiako commentaire mihitsy ny farany hoe tena tsy mety amindry le hoe vy fa manantitra be indry. Nga tsy rendry ny vaovao? Vao maty anie ny mamany e. Herinandro izay. Nga zany ake? Ah, izy koa tsy manao PDP noirako izay ve afaky ny aminany? Ka tsy ny olona rehetra no mamelatra ny bokim-piainana eto amin'ny Facebook. Zany eo ihany aky fa loza koa ange ty fiakanjon'ny kala tiany e. Avindry raha hijery. Any ny tena hoe aubergine ao anaty ravin-tsosety. Pantalon violet ampiarahana amin'ny haut vert. Aleoko mihitsy aloha azo ataoko hahaha. Dia commentaire kely hoe tena ratsy be zany lokonareo zany. Tamba ho aky samy fetra. Nalahelo be nefa hono izy tamin'ilay commentaire nataondry tamin'ny PDP any farany iny hoe lasa matavy be izy. Ka marina kosa ange izy izany e. Public koa ny Facebook dia mila mazaka kiana rehefa manao an'ity e. Dia mahatsiaro faly izany ndry izao. Afa-po fa nahavita ny lazan'izay. Calme ndry fa sy manala azy akia ny ataoko ato a. Rehefa tsisy atao ohatran'izao aho dia ato aho mba mialamiala voly. Maninona? Tsisy atao ndry nefa manatokantrano. Andao ndry atoroko zavatra fanalana azy sady mahasoa ndry. Rano 1 litatra, asiana vinaigre blanc eo amin'ny 5 sotro eo, dia avela hilona mandritra ny 15 minitra. Dia sokafana ny frigo. Esorina ny ao anatiny. Dia maka lamba kely. Alefa ao anatin'ilay rano. Dia anasana an'ilay frigidaire. Toy ny lavabo tony koa nge fanasy e. Ay ve e! Averiko fa hoe tsy natao sasana fa natao isasana fotsiny. Mbola ilay vinaigre blanc teo ihany no ampiasain-dry. Dia ohatran'izay ihany koa ny baignoire. Azon-dry esorina tsara amin'ny vinaigre sy rano daholo ny loto rehetra miraikitra aminy ireny. Dia neny a, neny a le toilette. Tena hoe poritra moa ny tena dia tsy afa-manoatra rehefa mankaty aminareo. Tena hoe aleo indray mihevoka fatim-boalavo. Jereo! Oups! Rarahana vinaigre blanc dia lomana mandritra ny 30 minitra dia avy eo borosina. Dia mivoaka mangirana be sady manitra, afaka daholo ilay fofona. Farany, jereo ny évier-ndry fa misy tache fotsifotsy tandalerina tsy mety afaka ireny. Ka ireny akia tache efa tsy afaka ilay mpanampy intsony a. Dia atoroko an-dry a, bicarbonate de soude, rarahan-dry aminy eo. Tsy mila mpanampy izany foana fa ndry ihany dia mahavita azy. Zay, izao ny évier-ndry mangirana be ohatran'ny masoandro. Lany ny adiny 3, afaka mandeha mahandro sakafo ho an'ny ankizy amin'izay ndry. Oh, tena afak'andro marina akia. Mandra-pahatonga an-dramose mbola misy 10 minitra analana volo kely.